Atolotry ny XL Radio ho anao mandritra ity herinandro ity ilay tantara mitondra lohateny hoe. Voadin'ny maty. Ireo namelona ny tantara. Diary Hasina Fanala, Sissi Rasoamanantena, Rakotarison Patrick, Saholy Nirina, Asseline Natalia. Nandray ny feo. Santa Finaritra. Nikirakira ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina Arinaja. Nanatontosa. Diary Hasina Fanala. Andro faharoa. Tsy azoko mihitsy izao mahazo azy izao ka. Aiza ve rangah ko. Lamina tsara izao ny trano omaly hariva talohan'ny hatory. Izao nefa jereo ity fikorontanany tena ambony ambany e. Sa ve sao dia mba za mihitsy kosa ary no efa lasa adala. Sa nisy mpangalatra niditra tato? Aa, nefa ny entana ary tsy nisy very nandray azy. Zany eo ihany fa le feo mikiakiaka miantsoantso ny anarako no tena tsy laitrako. Sady ohatran'ny feo an'i Voary zany le feo. Voary? Ny varavarana moa zany dia misy mandondona foana. Raha tsy ilay fanafody fampatoriana tany amin'ny Radoko iny angamba dia tena tsy mba natory mihitsy aho. Izay sahady ary hoa. Nefa andro vao amin'ny 5 hariva ve dia. Mba be marenina koa setra izany ka. Aa, aleo misalobana ato ambony fandriana ato ka tsy hiraikitra kosa ny hivoaka amiko ilay. Setra a! Voay re ry Setra a! Zay ary fa miantso ny anarako. Aleo rangaha valiana any a. Mba bandy koa ve ny tena dia saro-tahotra tsy. Ô ry Setra a! Setra! Fa iza izao e? Iza hoa? Cynthia lesy ity a! Ah, Cynthia hono. Nefa sao dia misandoka fa aleo anontaniana tsara. Ah, Cynthia iza io? Aza mody adala eo ry Setra fa voay ny varavarana. Mangatsiaka be anie aty ivelany aty e. Ah, ho avy e, ho avy. Ary aleo sady mitondra an'ity ito trano ity ihany fa tsy aiza iaoko. Haingana ry Setra a! Eh, tonga. Aleo vohaina moramora aloha ny varavarana sady mailo ihany. Sao mba ity ilay mpanakorontana ny entako ato isaky ny amin'ny alina. Setra a! Tonga dia atosiko any ity varavarana ity ka. Ohatran'ny efa nisy namà mantsy izy teo. Avelao hiditra eo fa avy dia velesiko amin'ity hiditra any ity. Inona ity? Setra a! Cynthia, Cynthia hoa. Aa, ahoana? Mifohaza aloha teo dia io andraso ny trano fa za ndeha hiasa. Fa angaha tsy misy mpanampy e? Zany e. Aa, tsy mila an'izany fa eo ianao ka. Ka zany. Ah zay fa lasa aho e, sady tareto ihany koa. Setra vetivety hoa, misy zavatra tiako holazaina anao. Ah rahariva miresaka tsara ka. Zay fa maika e. Aa aleo zao ny hilazako azy ka. Fa inona ihany ity e? Ary lazao haingana fa maika. Bevoka ho azy za. Bevoka ahoana? Ie, za no mahatonga ahy maka aty aminao omaly hariva iny. Loza marina. Loza ahoana koa e? Inona no maha loza an'izany? Fahasoavana anie izany e! Ka saika namono olona indray ako. An? Namono olona ahoana? Ka saika voaveliko tamin'ilay hidin-trano iny nge izany nareo mianaka omaly e! Soa ihany. Efa lasa ireny e! Loavintsika telo mianaka indray jerena. Eny e! Izay va lasa e! Lasa amin'izay an! Mazotoa. Aa, mbola tsy vita ny resako ka! Fa mbola inona ihany ny anao e? Mariazintsika ahoana? Aa aleo rahariva miresaka tsara e! Aleo aloha handeha fa efa hoe tara be eo aza a! Setra a! Setra hoa! Zay dia mba alamindamino ny trano ry se a! Aiza ihany ary Setra e! Ny orana ity avo be sady mikotrokotroka be, mampatahotra. Kotsan'ny orana any io sady tsy nitondra elo akory. Oji! Ary inona koa izany mianjera any ambony any izany? Sa voalavo? Voalavo angamba. Tsy voalavo kosa izany e! Entana be izany ve dia zakan'ny voalavo? Tena misy manimba zavatra mihitsy izany ka! Aleo hojereko fa ho simba ao daholo izany entana rehetra ao birao izany ka! Ato aza toa milamina be tsy misy niniana akory. Sa tatsy amin'ny hevitra ilany tatsy izany teto? Aleo hojereko mihitsy. Humm! Tena milamina koa ato ka! Fa iza indray ary manakatona an'io varavarana io teo? Mety nitsofin-drivotra angamba ka! Aleo akatoko any ity varavarankely ity fa miditra aty daholo ilay orana. Zay! Ary ohatran'ny misy mitomany anie izany e! Aiza ary izy izany? Izay kosa angaha misetra ka! Setra! Setra! Tonga angaha ianao? Lasa any an-dakozia angamba izy teo ko. Setra a! Setra hoa! Fa iza ary izany mitomany izany e? Toa ohatran'ny avy any ambany izany feo izany a! Aleo indray ho jereko any hoe. Tena any amin'ny fandrinanay mihitsy izany feo izany. Aleo aloha alehako any haingana. Loza koa ity fa tapaka ny jiro. Aty amiko tsy mba misy na dia zavatra azo atao torse ary. Le feo mitomany koa toa izany foana. Fa iza ary izao mitomany izao e? Mijaly aho. Vonjeo e! Iza ary izany vehivavy izany? Fa aiza ianao e? Dia iza? Ato fa vonjeo e! Mijaly. Ato koa maizina be tsy mifankahitana ka. Aleo aloha hitsapatsapa ihany aho sao dia voaraika aminy ny telefaonina na dia atao jiro fotsiny aza aloha. Mama! Fa tanan'iza ilay mangatsiaka be tazona ny tanako teo? Vonjeo e! Vonjeo! Sady tanana mandomando mangatsiaka. Ah, Cynthia, Cynthia hoa. Izay kosa fa miverina ny jiro ka. Oay, toa i Setra. Setra marina, saika maty aho. Ary ty taitaitra ty. Fa misy inona e? Nisy tanana mangatsiaka be nitazona ny tanako tao anaty haizina teo. Tanako lenan'ny orana nandray anao teo ngambako. Aza dia saro-tahotra hoa. Azafady kia. Izany dia mampime, manao sangy ratsy loha ianao ka. Azafady hoa. Setra, jereo io mamaritra be io amin'ny tanako io misy. Misy inona e? An? Io e, inona io? Ao e. Ohatra e. Inona koa ity? Toa dia tanana menamena be ny izy izany ry Cynthia e. Io ve tsy rà Setra? Andraso e. Rà. Rà marina io. Le tananao nandray ny tanako teo ve nisy sa? Ah, tsy misy rà izany ny tanako ka. Jereo. Tena matahotra ary Setra, tsy azoko mihitsy. Fa ahoana ary izao e? Ah, andao aloha diovina haingana ka. Diovina le rà amin'ny tananao fa ohatry ny mampiroro fotsiny koa izany. Ndao ary e. Ah, Cynthia. Fa misy inona indray e, an? Ah, ka. Andeha hatory aho. Inona koa ilay zavatra hitako teo? Tsy te hanaitra an'i Cynthia fa nisy aloka mainty be tao aoriananay teo. Avelao rangahy izany any e. Natolotry ny XL Radio anao teo ilay tantara mitondra lohateny hoe. Voadin'ny maty. Ireo namelona ny tantara. Diary Hasina Fanala, Sissi Rasoamanantena, Rakotoarison Patrick, Saholy Nirina, Asseline Natalia. Nandray ny feo. Tsanta Finaritra. Nikirakira ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina Arinaja. Nanatontosa. Diary Hasina Fanala. Mbola hitohy.